Asain'i Taty manambady nge hono James e. Fa ahoana? Après an'izany resakareo izany aho. Tena izay hoe fitiavan-dreny izay ianao. Hanambady ary mama. Hay, tapa-kevitra ianao. Izao fotsiny lazaiko anao e, tsara fanapahan-kevitra manko. Fa nenah rehefa tsy kala SP iny ekeko daholo. Hilaza inona indray ianao hamparary ny lohako eto? Teneno! Hanorina tokantrano vaovao akia Hanambady aho. Ianao no alaiko vady. James! Ohatran'ny fanina be tampoka. Maninona izao aky? Manaiky ve ianao fa ampiakariko ho ravaky ny tokantranonay mianaka? Madame Noro, aiza daholo ny sariny? Nalana daholo. Nalana daholo. Fa maninona? Nasain'i Madame Mialisoa nalana ilay izy dia nalana. Fahalalana avy aiza? Efa za zao madama ka. Dia sahanao tokoa ve? Dia nidoranao daholo ve? Joyeux anniversaire Ella! Ty ny cadeau an'lah. Ah merci. Efa nikarakaraina daholo momba ny fetiny anay. Aa monsieur kely ara tsy hanao fety ato ka. Joyeux anniversaire Ella! Merci. Ty ny cadeau an'lah. Ty lesy a! Joyeux anniversaire elah a! Cadeau avy aty aminay sy papa ty. Dia any am-piasana any ilay fiara. Fa tsy mba misy hoe merci ve azafady e? Efa ela ange nanoako an'izany hoe cadeau avy aminareo sy papa zany e. Dia maninona? Misy olana angaha? Dia tena avy aminao marina koa ve nefa? Misy part anao tao anatin'izany e? Bon, tchinn. Joyeux anniversaire. Bonne année. Am-pitiavana e. Bon les yeux. Que la fête commence zany an. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaoda batabaiko fa tiako izy De olalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Betsaka, vao miafina amin'ilay izy Olivier. Mba ialao any raha mahafaty. Ahoana ny sera lesona amin'izay? Zay moa mbola misy an'izany marina? Ahoana marina? Zavatra tsotra kely lesy zany e. Scanner-o, photoshopper-o, imprimer-o ty. Be flirony loatra izany photo ty anaovako anazy ataoko tanana iny dia vita. Tena sûr fa vitan'lah zany e? Tena jure devant Dieu fa vita. Mora lesy fa mamenatr'olona. Sady manomboka vina koa lah mora mamy be ohatr'izao. Mamy tanana izy. Eh, tena vela natao bolida ve io? Tsy vita lesy zany e, za sûr vita lery zany. Elah lesy dia mahavita an'izany e. Tadidy elah tamin'ny troisième. Eny e, tamin'iny nge za vitako izy e, fa tsy dala, kovon'ny proviseur ilay izy avy eo dia voatery tsy maintsy niantso an'i Maninette. Ka hafa foana anao mba fa nanao azy mba fa nangalatra sonia zay manko zany tsy mahay mangalatra sonia anao fa anao mba fa nangalatra mba fa nahita azy dia zay moramora Zao ary atao e, zao a, samy miketrika tsika telo mitsam dia zay zay mahavita tsara kokoa fotsiny no raisina ny anaovana l'échec final. Fa fa nahazo feo firy aho tamin'ny échec tao? Anaky telo no alaiko. Za koa tsy nanaka be da be fa sao dia kobolako fa raha vita le angalako tahaka an'izy dia asiako kobon-drabainina ilay izy dia anaovana position eo. Eny e, ampy izany anaky telo izany e. Za ve dia tsy ampy ohatran'ny lalao azy io. Ampy izany. Sa Fa be da be lesy izany. Efa fampitana zavatra bobaka izany. Rida. Fa inona ny resakanareo ao e? Mijery ny aman-janareo ity izahay. Sady ty bandy ty ohatran'io foana. Vao misotro kely dia torimaso no miantso azy. Matory sady bolide. Oay. Tonga dia teneniko ndry Vicky a. Aza manaiky ampiresahan'io Andy io. Sady vehivavy iarahana matory aminy fotsiny izy dia mody manao conversation eo. Roanina, aza manao izany moa e. Ka tsy marina ary ve izany e? Ndry kosa. Oui. Hay madame Delal. Bonjour anao DG. Miala tsiny amin'ny fanelingelenana foana. Ah mandroso dia mipetrapetraha. Misaotra betsaka anao DG. Miala tsiny DG fa. Fa misy inona? Tsy izany fa ohatran'ny somary sadaikadaikatra ahako hanontany anao. Inona no tokony hahasadaikatra anao? Lazao re fa ianao indray no ampitaitaina eto e. Ka. Raha resaka momba ny asa tonga dia teneno fa tsy maninona, teneno. Eny e, azo lazaina mikasika ny asa ihany aloha ilay izy e. Ka maninona ary tsy lazainao e? Tsy izany fa niantso anah ny banky izao maraina izao, manontany mikasika an'ilay fandehanana vola. Hono saika hanontany anao aho, naka vola ve, naka vola betsaka tany amin'ny banky ve ianao tamin'ny herinandro iny? Vola betsaka? Eny DG. Satria ohatry ny zavatra hafahafa hono zareo mantsainahako. Tsy azoko tamin'ny oviana akia io? Tamin'ny semaine ambony an! Tamin'ny semaine ambony iny ve dia zao vao misy vérification any amin'ny banky? Oui, ka taorianana vérification nataon-dry zareo an, dia zao zany ry zareo vao mahita hoe misy zavatra tsy milamina ao amin'izy dia niantso anah ry zareo. Raha azoko tsara zany dia tena vola be zany matoa ny banky mihitsy nampiantso anao a! Oui, tena vola be mihitsiny. Ary raha azoko tsara koa ny fihetsikao Monsieur le DG dia tsy misy zavatra fantatrao mihitsy mikasika an'io vola io. Ka zany no mampisavoritaka ny saiko io. Tena mistery goavana ho anah mihitsy akia izany. Tena miresaha ianao tale fa lasa za koa ny asako lasa tsy mandry ny saiko eo amin'ilay izy hoe inona ny zavatra tokony ho atao. Kenda, tena variana aho hoe amin'ny fomba ahoana, iza, avy taiza, tena tsy haiko tena hoe iza no nahatonga an'izany zavatra rehetra rehetra izany. Na za ary tale tena tsy hitako izay lazaina satria ny asa sy ny fikelezan'aina izay nataoko izany dia tsy misy dikany daholo. Eny e, tena marina izany. Tena efa firy taona kosa ianao no tato a. Tena fantatro, tena natoky anao hatramin'izay aho. Ary fantatro tsy mbola nisy zavatra hoe ratsy na ohatran'ny zavatra ohatran'izao niseho. Hatramin'ny nahatato anao angamba mbola tsisy zavatra niseho ohatran'izao tato amin'ny orinasa. Tena misaotra betsaka DG fa fifaliana be ho anah ny mandre an'izany teninao satria mariky ny fahatokisanao anah nandritra izay fotoana niasako teto izay. Saingy. Tsy azoko. Inona indray mbola mahasadaikatra anao indray? Teneno, inona no mahasadaikatra anao amin'ilay izy? Fa ny tena manahirana anah ange Monsieur le DG dia le chèque anie aty amiko e! Hay tokoa moa! Eny e, dia inona hono ny fiarovan-tenanao amin'izany indray izany izao? Aza dia manao sangy ratsy ange DG azafady e! Tsy tsy ny zavatra nataonao mihitsy no ndeha hanaovako zavatra aminao tahaka an'izany. Tsy manao sangy ratsy akia fa rehefa mipetraka izay question izay a, dia tsy maintsy izay no hamaliako an'azy. Humm, na izany kosa ra-DG a, tsy ny zavatra nataonao tamiko na ny soa vitanao tamiko a ny sanatria hanaovako an'izany aminao. Vahaolana izao no tokony hotadiavintsika. Eny e, misaotra fa mahafinaritra anah zany teninao zany fotsiny ary dia efa anisan'ny mi-encourager ihany aloha. Fa ny zavatra tokony hataontsika zany izao, eritrereto fotsiny hoe manomboka izao dia mandray décision tsika. Hoe mba atao double signature ny chèque izay mivoaka ato amin'ny société. Izay mba ni-sécuriser kokoa angamba izy amin'izay. Eny ary DG fa iantsorohako ny mikasika an'izay. Aza matahotra ianao. Misaotra anao indrindra. Dia ilaozako ianao Monsieur le DG fa hamonjy ny asako aho aloha. Dia mirary soa be dia be Monsieur le DG. Misaotra indrindra. Anay. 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 Hay tonga ianao. Eh, bonsoir. Bonsoir. Nanahoana ny tany am-piasana tany? Tsy nahafinaritra mihitsy ny journée androany ry mama. Fa inona koa aloha no mahatonga anareo manontany an'izany? Fa misy zavatra fantatrao? Ry Koto a! Fahalalam-pomba mihitsy ny manontany olona avy niasa hoe nanahoana ny tany am-piasana tany. Azafady e, azafady ohatran'ny nasiaka fiteny fa nisy zavatra tena nanakorontana ny saiko tany mama. Tena manao ohatr'izao ny saiko. Fa misy inona? Fa tanteraka. Ao nga ianay? Zao, mipetraha aloha ianao. Avia. Ah, aloha za hijoro. Mipetraha aloha ianao ah. Aloha, tena marina e. Tena tsy mahazo aina amin'izany mipetraka izany. Ao ve hoa ianay? Toneo ary aloha fonao e. Ah. F'inona ny atao mampiteny anao an'izany? Misy inona tany am-piasana tany? Inona ny zava-nitranga tany? Zavatra grave mama, tsy mampino fa tena misy dia tsy maintsy atrehina. Toy izao. Fa misy zavatra ifandraisany amin'ny anay nga no mitady ny anay ianao? Hum? Lazao re anaka, inona ny zavatra tsy milamina any? Zao ry mama no tena fandehany. Tena nisy nangalatra ny chèque tao amin'ny raf tao am-piasana. Dia avy eo dia nangalariny ny soniako dia nangalany vola tany amin'ny banky. Kivy tanteraka. Vola be? Inona no dia hampalasa saina be anah io raha tsy vola be no lasany tao e! Ko iza moa no nanao an'izany ry Koto a? Raha tsy ny ao am-piasana anareo ao ihany? Na ilay mpikirakira vola mihitsy no manao an'izany? Zao a! Efa mifampiresaka izay sy le rafy ao am-piasana. Ary le rainy rainy rafy iny tsy hahavitanao an'izany iny, haiko loatra iny olona iny. Olona tsotra iny, tena olona tena tsy manao an'izany iny raha hoe tena iny. Fa ny tonga dia izao no teneniko anao, izay no mahatonga anah mitady an'i Anay. Fa lasa aiza izy? Mahagaga anah mihitsy ange ianao ity ry Koto e! Ny mpiara-miasa aminao an atokisanao, ny olon-kafa ary an atokisanao, fa ny zanakao tsy atokisanao. Zany ve dia mba fomba mety? Zao ry mama no teneniko anao fotsiny a! Tena fantatro zafikelinao farany tianao indrindra iny fa ianao matin'ny fitiavana anazy loatra no tena matomavoa anareo. Fantatro ny zavatra vitany iny. Maditra ange iny e! Mba amboary kely ity fiteninao ry Koto a! Zanakao lahy tokana anie iny. Tsy mandà ry mama mampazanako anazy a! Zay indrindra no mamp. Zanako iny, fantako za, lahy tokako iny, fa maditra iny ary fantako fa izy no nanao an'io action io. Tsisy olona vita an'izany afa-tsy lery iny nanao an'izany raha iny ditrany iny. Eo nareo mbola miaro ihany. Fa aiza izy hoa? Za nge manontany anareo hatramin'ny voalohany tsy valianao mihitsy e! Lasa nanao vacances izy. Jereo ato izany. Ka tsy tiany hono ny miaina ny ato an-trano ato ko. Ny rivotra ato tsy hay, tsy tiany ny miaina aminy. Naka vola tamiko izy. Dia nomenao? Nomeko. Zay, zay ianao zay. Anaovany cinéma fotsiny eo dia angalany vola. Anaromany ny zava-bitany. Fantako fa tsy maintsy iny no nanao an'izay. Aleoko mandeha raha tsy izany Ka mitohy eto, izy lasa nanao miady eto ka tsika sy izy ianao. nanao an'izay na inona ataonao na inona teneninao e. Amboary ny vavanao fa tsy mety. Sendra ny zaza tsy haiko fody. Hay Faty malala! Eny akia. Fa inona no nampody alohanao? Sady ohatran'ny mivizambizana anie izany endrikao izany e! Ao aloha teritery kely ary. Hum. Fa maninona ialahy e? Hum? Tena. Inona indray ny zavatra tsy milamina sy mandreraka anao io? Ohatran'ny tsy fombanao mantsy izany mangataka teriterena izany ko. Tsy misy zavatra tsy milamina tena mandreraka be kia. Tena. Inona indray izao izany? Ny zanako naterako mihitsy ve akia ry Siriana no nivadika tamiko? Ory, fa inona indray no atao? Tena izany ho'a. Vadian'i Lery indray aho. Tsy azoko hazavao e! Lasan'i Lery indray ny volako e! Libany any. Hum. Za ve za ve hamorona an'izany aminao e? Nangalariny ny soniako aho, nangalariny sy ny chèque tao am-piasana. Iny izy no lasa. Lasa nanao vacances ange e! Hum, sao dia mba tsy izy kosa akia nanao an'izany e? Raha tsy izy dia iza ary? Tsy haiko ko. Iny ditrany iny ve ki dia tsy hahavita an'izany aza. Tena tonga dia fantako hoe izy. Mba hadihadio tsara ihany fa sao dia lasa manendrikendrika kosa ka. Ka izay no teneniko an-dry raha tsy izy ary dia izy e. Raha tsy izy tokoa moa izany dia iza no hahavita an'izany raha tsy izy ihany? Tsy haiko. Hitanao fa tsika sy anao zao, tsika sy anao samy miara-miteny fa izy. Izy ihany no nahavita an'izany. Eny e, za aloha tsy hoe miaro anazy fa sao dia lasa manendrikendrika fotsiny tsika e. Sao dia mba olona hafa ohatra, tsy fantatro e. Tsy azoko mihitsy na mbola hiarovanareo an'izany e. Mama vao eo miresaka amiko eo dia mbola miaro ihany koa. Nefa hita fa zaza maditra izao. Iny lasa nanao vacances, i ry mama amin'izany nangatahany vola koa ity mama nanaromany ny zava-dratsy nataony fotsiny teo. Dia nanome, hoe manome vola any, tsy haiko, fanaovany cinéma teo dia lasa. Tsy haiko intsony fa tena reraka ny saiko. Lana aloha ianao miakatra e. Lana maka douche dia maka maka aina. Marina mihitsy akia izany fa tena aleo andeha handry fa reraka ny vatako sy ny saiko. Lana dia maka maka aina aloha e. Ireo mba natero sakafo ao an-trano ao aloha fa tsy tafiditra intsony. Loha! Loha ô! Fa misy inona maman? Afinga ndry. Fa misy inona? Efa indry ve ny vaovao? Hum, vaovao momba ny inona? Momba ny anay e! Fa misy inona ry maman? Lazain'i dada ny fanangana-tsonia nge hono izy akia e! Dia nandeha tany amin'ny tany amin'ny banky hono naka vola. Mahavita an'izany ve anay ry maman? Ohatran'ny tsy mino an'izany aho a! Fa za ary akia mba gaga hoe inona daholo ary izany. Hum. Ary sao dia mba olon-kafa no nanao an'ilay izy ry maman dia mody nitenenao hoe anay? Hum, ohatran'ny efa nandinidinika mihitsy zareo fa izy no tena ohatran'ny hoe ahiahiana izany e! Tsisy olona afaka, tsisy olona hafa ahiahiana hoe ankoatran'izy izany. Dia vola be hono ve? Eh, bebe ihany aloha raha ny filazan'i James e! Ka iza anie. Dia ataony inona daholo hono izany vola izany ry maman? Ka hoe andehanana hanao vacances hono ko. Izy ihany anie avy eo nankany amin'ny bebeny any hoe hanampy an'ilay izy e. Ka sao dia mba vola tany amin'ny bebe any no nalainy no entiny vacances e! Hum. Raha araka ny filazan'i dadany aloha an, dia hoe iny le izy naka vola tany amin'ny bebeny iny izany an, mody anaronany an'ilay izy nangalatra. Azon-dry? Tena tsy nampoiziko mihitsy ry maman hoe anay no mahavita an'izany. Eny e, na za koa ary akia mba gaga. Fa bon, tsy hita hoe omena tsiny moa izy fa mba mahazo koa mahazo, mafy koa mahazo azy e. Ka na izany ary ve maman dia volan'i dadany ihany no angalariny? Eny e, izy koa aloha manana an'ilay mentalité hoe an'i dadany ihany io dia. Hoe société hoe société ao dia an'azy ihany. Ny volan'ny société dia volan'i dadany ihany. Dia ohatran'ny hoe mitovy amin'ny tsy nangalatra izy izany. Dia mahavariana akia ka. Na izao koa. Mety hoe misintona ny attention an'i dadany izy. Azon-dry dia lasa manao ny fahatany ohatr'izao. Tsy hay tsy. Tsy kazokana mihitsy. Korotan-dava. Rahoviana ary akia ny fiainan'ireo vao mba hilamina? Ianay ity maditra an! Tsy hita moa izay hanaovana azy. Mampalahelo e! Dia inona izany no ataonao amin'izany? Ah, efa nisy hita moa ny ankizy fa nefa mandeha dia efa nisy fepetra noraisina surtout hijerena ny ho avy rehetrarehetra ihany koa. Amin'izay izany mba hoe mba tsara na ny any amin'ny aoriana any ary mba tsy eritreretana intsony. Dia inona indray izany fepetra noraisina ho an'ny ho avy any aoriana izany? Ah, nasaina nankany amin'ny banky ilay rafy, dia niresaka tany amin'ny banky fotsiny hoe tsy misy vola mivoaka intsony mihitsy izany manomboka izao raha tsy hoe double signature. Hum, dia mihevitra ianao fa hahasakana ny mpanao ratsy hanao ny ratsy izany? Ah, fa fa ratsy aloha mba précaution noraisina fotsiny aloha mba hoe mandra mandra-pandaminana ny zavatra rehetra rehetra. Fa izy kosa ange ry chérie ny tena marina koa an, ianay izany ohatran'ny hoe tsy dia hoe olon-dratsy e. Fa mba hoe amin'ilay fahatanorana sy ilay miala sakana kely dia mba manondrakondrana kely e, manondranondrana kely e. Manondrana kely? Oh ry James a! Dia izany mihitsy ve ny filaza ny zavatra eo zavatra nataony anay? Tsy vola kely anie ny vola nangalany fa vola be e! Fa aoka tsy adinonao fotsiny fa zanako iny. Eny e, za anie tsy mandà an'izany e! Ary ampahatsiahiviko aminao koa aho fa rehefa zanakao dia zanako, ary izay marary anao dia marary anah ihany koa. Eny e, zany aloha isany tena mahafinaritra ny sy isaorana anao mihitsiny e! Hoe tsy nandray anazy ho zanak'i kala hafa ianao fa tena nandray anazy ohatran'ny tena zanakao tokoa. Izay tena isaorana anao lehibe. Tiako anie elah chérie e! Dia tsy maintsy tiaviko ihany koa ny zanakao. Eny e, fa. Aleo andeha ny ankety sy ny anona rehetra rehetra fa raha tena izy aloha no nanao an'io a, dia tsy maintsy faizina kely lery. Moramora ihany chérie a! Zanakao anie iny e! Fantatro izany fa miankina amin'ilay ankety a! Hitanao mbola misy ankety mandeha any dia miandry an'ilay CIN ilay ao ambadiky ny chèque dia iny izany no hiverifiana anazy any amin'ny banky dia hita eo izay nanao anazy dia eo no nanaovantsika anazy hoe inona ny atao. Eny amiko. Ndao amin'izay tsika hatory e! Ok, za efa vita fa miandry an-dry fotsiny. Ndao ary. Ah, Vicky. Salut Vicky. Bonjour, Ndry. Bonjour. Mipetrapetraha akia, sa angalana seza ndry? Ah, aleo zaho eto fa sahirana amin'izany. Hay, mipetrapetraha e, ataovy ohatran'ny any an-trano. Sao dia hanala kiraro ndry. Zaho ohatr'izao mantsy. Dia ahoana akia? Inona vaovao an-dry? Tsisy vaovao fa mamangivangy an-dry aho fa dia tena nalahelo mafy an-dry mihitsy aho. Za koa ary malahelo an-dry mihitsy ko. Nga? Eo ty dia mody mandainga eo nalahelo anah eo. Zany hoe tsisy namana mihitsy e! Dia inona zany aroso an-dry? Dite sa jus? Mety daholo akia, aza misahirana ndry. Na mafana na mangatsiaka mety daholo. Hay, eny ary e! Ndraso aho hikarakara kely an'izay vetivety a! Fa aza ela be ndry a! Tsy ela ka! Za rery ve ny eto dia. Mihaino hira aloha e! Haingankaingana ary. Ty mba raiso kely a! Allez, efa tonga sahady ndry. Merci. Variana tato aho dia tsy hitako hoe ela be nge ndry tany e. Io kely dia mazotoa. Merci beaucoup kia. Merci beaucoup nikarakara fa tena sahirana ndry. Tsy nisahirana izany kia za, zavatra efa atao ihany ireo fa tsy hoe vao notadiavina akory. Merci. Ahoana? Ah, ela be kia ndry tsy hita. Inona vaovao an-dry izany? Inona indray? Fa maninona koa ndry ity tsy mianatra e? Ato an-trano ihany akia izaho. Za foana ve kia manatitra polycopes kay aty amin-dry aty? Ka zany akia be atao be e! Nga? Sady za irery nga akia ny ato an-trano e! Eny hoa! Tsikaritro mihitsy hoe mangingina be ato. Nankaiza daholo aiza ranay? Ranay lasa nanao vacances. Vacances aiza? Lasa nanao vacances akia izy a! Fa tsy haiko hoe lasa aiza. Nga? Za ara tsy mety nefa za mba te hanaraka anazy. Ndry koa ki mampiomehy anah. Inona koa mampiomehy an-dry amin'izany? Ko hoentiny haninona any ary ndry? Any no atao hoe revina bandy, tsy sipa kely mandeha zany. Ka za mba te hanaraka anazy, zao zao za lasa mangina fotsiny ato, tsisy namana aho. Tsy mila sipa kely zany any. Revina bandy ny any. Hay koa ve mihitsy an'izany samy manana heviny izany e. Hum. Ka zay ny tenenako an-dry. Amboary ny sain-dry. Lehilahy ihany ny any fa tsy mila sipa kely zany haninona any. Ndry zany no tokony mitondra anah manao vacances aho. Fa milay be ty. Merci kia. Ty foana ny sakafoko ato. Nga? Tokony mba hatavitavy amizay zany ndry. Za efa matavy. Manenjika anah. Dia ahoana e? Tsisy pro. Hum? Za nge manontany an-dry e. Asivo pro any. Pro inona ohatra? Shopping? Ndao. Fa zao e. Miverena kely le resaka anay teo. Eny hoe. Ekeko hoe te hanaraka anazy ihany ndry a. Fa na zany ary ndry manara-body anazy foana io. Zany mampatonga anazy tezitra amin-dry. Ka anay any anie ny namako ato an-trano e. Ka na zany ary akia. Rehefa tsy eo ndry dia za sy anay ihany no miaraka. Hay avy eo dia hanaraka anazy foana ndry izay tany alehany izao. Fa izy no to tezitra. Eny e, hoezahana izany izany. Sady ndry ihany no mba namako eo. Ndry izany tokony miaraka amiko matetitetika foana. Antsoy aho fa za eto foana akia. Hono e. Io kia. Mihinana. Ho sandry dia ho nofo e. Merci maman. Aiza e? Aiza e? Raha te mirefy te mirefy tonga dia za daholo miantoka ny rehetra rehetra izay lany lisany eo. Sao dia sahirana amin'izao lesy ialahy ry anay. Bro, bro. Tsy lany vola aty amiko aty lesy e. Irevy ange ny ataontsika aty androany e. Eny e, irevy tsika fa na dia izany ary e. Inona anefa izany mampanentaka an'ilay e? Oay. Efa vitako kajy daholo lesy ny zavatra androany e. Dasma. Tay manentanao chiffre sommainao teto. Maminette. Aza mampime lesy elah. Mbola maminette koa. Inona ary mampime amin'izany e? Fa dia ohatrinona loatra ny vola nomen'i bebe an'lisany nahavitany lany izao? Maminette nge lesy cool e. Maminette nge lesy efa hitan'lisany e. Maminette nge tia anah e. Tena ta zany data anao tian'i maminette zany e. Aza manadala sain'olo ma. F'inona no tianao lazaina zany? Tadidinao afera maloto nataonao iny? Dia eto zay mody adalainao eto nefany. Mba fantatra lahy nge lizy zany e, tianao mbola ametrahana question beta be ohatr'izany ary. Dia ahoana zany e? Tafavoaka ve? Sao hita Allah zao, tafavoaka sa tsy tafavoaka? Dia ahoana zany? Dia ahoana ahoana foana indray e? Dia ahoana zany raha fantatr'i dadan'isany hoe lany nanao an'ilay acte? Ahoana moa lesy ny ahafantarany an'izany? Olona be dia be ampiasana lesy dia ianao no tonga dia aty amiko ny sainy no mandeha voalohany. Ialahy mila mailo anay. Tssy, aza miasa loha amin'izany lesy e. Sotroa aloha ny toaka dia ataovy ny revy fa any amiko antsika mahita izy tonga any an-tanàna any tsika mahita izy e. Kely nahatasy zany e. Tsy tokony hiasa loha karakory ma. Tsika aloha mpiaraka foana e. Bolide. Ah. Hitan'i lahy. Teny foana za fa. Ny CIN lahy no ampiasain'i lahy nanaovana an'io acte io. Sss, avelao any lesy zany e, avelao any fa tsy tohizo fa angaha aza lava kabary tsony lisany e. Sauf hoe CIN an'i lahy no nampiasain'i lahy nanaovan'i lahy an'ilay acte. Inona anefa, inona anefa moa ny asan'ny lisany saina amin'izany e, za nge nanao an'ilay acte fa tsy lisany e. Dia ahoana izany raha tena koa hoe tena ialahy marina ilay izy? Ilay masina hono, dadan'i lisany anie ity tia tsy maka détective zay e. Tsaroanao raha zay? An? Dia raha haka détective ary nefa izy dia haninona e? Za za nge haiko nge ny zavatra valiko anazy e, haiko ny zavatra nataoko, haiko ny zavatra nitedaviko. Za nge tsy ohatry ny miando e, tsy ohatry ny miando aho ka hoe mila pousser-n'olona aho vao afaka mandray décision. Haiko ny mi-regler an'izany, t'inquiète pas lesy frère, t'inquiète pas bro. Tena problème manko dia zao, rehefa mandeha izay enquête izay dia ohatran'ny hoe izay mirahalahy indray no tratra hoe mampirisika an'lah tao anatin'izay zavatra izay. Tsy miandry aho za, tsy mila olona mampirisika zany hoe manao zavatra, hain'i Rabaine tsara zany. Décision-ko anahy manokana io dia assumeko hatramin'ny farany lesy io, t'inquiète pas rangahy. Tohizako izany ny reviko. Fa dia efa manasa tanana izay ry anay a. Tsisy idiranay sy Audi izany zavatra izany raha tratra ialahy. Tsy entina lobby ohatr'izany izy io. Mba henoy ihany namanao rehefa vampiteny. Gaga fotsiny reto maheno antsika mifamaly fa bon. Tena gaga mihitsy. Mahery be le. Alefaso cran e. Raiso raiso fa fotoana. Tsika fa izy. Asa lahy e, zay tsisy partenaire e. Fotoana zao e. Inona ve rahalahy? Efa zay vokatra. Matahotra be an'ity. Moramora ihany, moramora ihany. Zay fipetrarana sao hoe zao mba Za mba misy ihany. Sao dia ampiana le Sao dia menamenatra eo dia hoe eh. Vous voulez tout ce que vous voulez aujourd'hui hein, c'est moi qui Eo paye. sao dia manafinafy talenta eo. Daba moa zany. Za tsy vehivavy fa. Donc on dit un peu. O Radely a! Radely inona no ataonao ato? Nanao lasopy soukiril aho. Zany? Ataovy tsara ary e! Ary falifaly be madame zany a! Inona moa no tadiavin'ny isan'ny saika mihitsy e? Hum? Ko ty monsieur kely nandeha nanao vacances ty ko. Ndry! Ko iza nanao vacances ko zany tadiavin-dry asa saina? Ary dia ahoana hono ilay izy naka vola? Aizy! Iza no tian'i fa hoe tena izy no nanao an'izany e? Ko monsieur James ara manizingizina be hoe izy no naka ko. Fieritreretan'ny rainy indrainy izany fa angaha izy manana porofo? Ka izy ary hono hanao détective mihitsy ko. Hum! Aleo ataony ihany izay ataony e! Sady izao koa nge e! Raha naka an'izany ary izy, ny an'ny rainy ihany ange nalainy fa tsy an'olon-kafa e! Inona ny olana amin'izany? Fijery sy fihevitr'i madame izany fa raha monsieur James tsy ohatr'izay mihitsy. Mbola resahako mihitsy iny zanako iny. Saingy izao mantsy, izy hoentin'ny vadiny amin'ny sangany dia tsy mahalala ny hoe mety sy ny tsy mety. Na ny zanany ara tsy tsy fantany hoe nanao ny tsara sa nanao ny ratsy. Dia izay angamba no antenaiko fa raha tsy izay dia asa aloha e. Sady raha matoky hoe izy nanao hadalana dia misy zavatra tiany hatongavana ao e. Hum, tena marina aloha izany e, tena misy hevitra tiany ampitaina mihitsy ao. Zay. Fa na izany na tsy izany aloha an, izaho tsy maintsy miaro ny zafikeliko foana. Na lazaina maditra ary iny an, arovako foana ny ahy. Tsy mampanimba zaza ve izany ry Mada? Manana manana ny fomba fananarana azy aho, fa fomba feno fitiavana. Fa ny fanimbana azy aho efa ny ray. Azonao? Fa inona mahatonga madama milaza an'izany? Io fanambadiana an'i Alisoa io nahatonga ny zanany no nahatonga ny zanany ho singa ohatr'izao. Izany anie tsy fantatry ny rainy e. Jamba amin'ny fitiavana izy. Tena marina ve izany? Za koa re tsy azo ampiresahana ireto ry Delphine. Ohatran'ny hoe tsy fantatry ry ry zavatra miseho ato amin'ity trano ity. Zay indray madama. Zany, zao, ataovy tsara fotsiny Rarary, ataovy tsara lasopy. Maika hihinana aho. Ie, za mihinana voalohany. Laza ho any zany izy fa efa ho avy aho e. Dia izay ny lalan'i Noro. Dia izay koa ny lalan'i Alain. Dia tsy maintsy ohatr'izany foana ve izany ny fiainan-jareo io? Ny Noro aloha iny efa tsy hay izay nahatonga anazy any amin'ny cen- tany amin'ny centre iny. Fa mainka moa hoe nisy namono tany amin'ny RN7 iny. Dia sanatria ve hozy ianao hoe nisy namono tokoa izy? Za aloha tamin'ireny an, za tena nieritreritra mihitsy hoe hafahafa ihany na izy na lasa adala iny izy e. Dia ohatran'ny nieritreritra izany aho hoe nisy namaky koa ny centre avy eo dia tsy hita trace mihitsy. Tsy tsy possible mihitsy hoe adala, olona iray adala ve dia mety hiteraka hatramin'ny fahafatesana? Eny e! Mety marina ihany aloha izany tenin'olona izany ry Ndry a! Sady tamin'ireny koa anie James a, tsy namono ny enquête e! Nefa raha ny fahitako azy tokony tohizany ihany aloha, tokony hamakafaka tsara ihany aloha izy. Eny e, fa efa tantara taloha izany ity e! Efa rano natondraka an-damosin-gisa izany tsisy azo atao intsony. Eny e. Fa nefa raha ny ditrana anay, tsy any loatra ny olako fa. Ditrany anay ve moa tsy efa misy foana fa ity indray mitoraka ity no tena tsy hitako izay andraisana azy. Humm. Ny ahy no mahalasa saina anah an! Hoe dia ny fiainan'izy mianaka ve dia lasa ohatr'izao no niafarany? Humm. Dia tena tsy haiko lesy Gigi a. Zany anie izy dia tena mivonto fo mihitsy e. Malahelo mafy mihitsy aho rehefa mba mieritreritra an'izy mianaka. Mbola ho lavitra akia ity tantara ity vao ho tapitra. Tena tsy hay hoe aiza ho aiza eto an-tany izany izao misy an'i Anay amin'izao. Ny any aza hitako an, hoe sanatria hoe maninona maninona any izy. Hoe ho lasa ohatran'ny orona. Humm, tsy possible ihany izany. Efa lehilahy lehibe anie iny e. Ka Noro koa anie vehivavy lehibe e! Olona tonga sy olona mahavita tena tsara izy iny. Dia inona no niafarany? Non akia, tsy mitovy ihany izany e! Satria Noro anie efa narary ny sainy e! Narary saina izy fa efa ho sitrana. Efa an-dalana ho sitrana moa izany izy tamin'iny e! Eny e, marina ihany aloha izany teninao izany. Kanefa za mieritreritra an, hoe sao dia tokony tsy atao hazalambo loatra iny anefa sao hanenenana. Ka zany akia ny rainy ihany no tompon'andraikitra amin'izany e. James ihany no tompon'andraikitra amin'izany dia izy no Eny afaka e! mampijanona an'io na mamono James no an'io. tompon'andraikitra, manaiky aho. Fa tsika anie afaka manome hevitra e! Afaka manome conseil azy tsika, izay no adidintsika. Eo fa resahako izy, vao tafahoana izy dia ho resahako anazy izay. Dia ataovy lesy izay ry Ndry fa sao dia hanenenantsika hoa a! Ianao, ianao ve tsy ohatran'ny reraka be izany? Reraka be mihitsy aho, tena na ny saiko ara, ny vatako ny saiko tena reraka. Tena mandreraka daholo izany situation izany. Lasa tonga aty amintsika koa ny fiafarany. Eny efa normal moa raha tonga aty amintsika ko tsika ohatran'ny famille iray ihany. Mifandray hoe famille dia. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Kaota batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany za no love Love baby I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Zany sa ro mpiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero.